Vahao ny oloko, Vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, Vahao ny oloko. Nandefandefy izy mba asitrana. Nanisik ampunyang palay aminiran. Riavana malala amin'ny tompo ampitombonao amintsika ny fahasoavan'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo tonga indray ao anatin'ny fandarana manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompontsika amin'ity maraina mahafinaritra ity na amin'izao toandro nalinalina izao zay anarana ity fandarana ity fianarana baiboly zay volazan'ny tenin'Andriamanitra moa manao hoe tsy tsara raha tsy manam-pahalalana ny fanahy ary ny Hosea toko fahefatran'ny fahenina dia hoe ringana ny oloko noho ny tsy fampinina na ny tsy fisin'ny fahalalana ka dia miarabantsika manona ny fiadanan'ny tompo amintsika atao anatin'ny tokantrano anaraka ty fandarana ity hatramin'ny farany indrindra ny ao amin'ny Deutéronomie toko fahavalo moa ny resaka eto androany zany ka dia mampiomana anao sady zay fa dia hiditra ao anatin'izay tenin'Andriamanitra izay antsika miarabanao tenako Pasteur Hery ia manona ny fiadanan'ny tomponao Pasteur Tovo dia miarabantsika menakavy ihany koa tompoka. Raha mety anao dia mba hiary hivavaka tsika tompoko ary ho anao zay ao anatin'ny tsy fahasalamana na misy fanaintainana ny amin'ny lohanao na ao amin'ny atoko na tsy dia nahita tory tsara tamin'ny alina na misy fisetona lalina dia lalina zay mahazo anao manasitrana anao Jesosy amin'izao fotoana izao hivavaka tsika tompoko. Ry Andriamanitra rainay tsara indrindra zay ny an-danitra, Andriamanitra mpamonjy ianao, Andriamanitra mpanasitrana ianao, Andriamanitra mpanafaka ianao, ianao lay voalaza ny tenin'ny soratra masina fa fananganana ny maty sy fiainana. Jesosy isaorana ianao mandefa n'ity teninao ity zay voalaza ny tenin'ny soratra masina fa mandefa ny teninao ianao dia manasitrana ary zany teninao zany manokitra ny loharanona rehetra rehetra ao anatin'ny vatany reto olon-dreto, mampiena ny fivitosana rehetra, mamerina milonina ny fahasalaman'ity olona ao anatin'ny tsy fahasalaman'ity, manasitra andreo karazana alahelo sy vesatra fahakiviana fisetona lalina ao anatin'reto olona reto. Za dia manasitrana anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ny tanan'ny tompo anendry loharanona rehetra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana ianao amin'ny aretinao, sitrana ianao amin'ny fanaintainana zay mahazo anao, sitrana ianao amin'ny ireo karazana fivitosana eo amin'ny vatana amin'ny anaran'i Jesosy. Ianao tompo anasitrana n'ity olona voan'ny tazo ty, na ity zaza na ity tanora tratra ny kotrotro tya tompo ainao atao tsy mifidy aretina hositraniny ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala zany aretina zany, midina milonina zany hafanany zany, miala daholo loharanona aretina rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrany ianao amin'ny anaran'i Jesosy, mankasitraka anao atompo fa manindry zany loharanona aretina zany ianao ary miafana tanteraka zany amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Eny tompoko ndao amaky ny andalatsoratra masina antsika Deutéronomie toko fahavalo dia toy izao mivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo manao hoe fampatsiarovana ny nitondran'Andriamanitra ny Israely sy nampanetrehan'ny tena azy ary fananarana azy andrao miavinavina izy ka manadino an'Andriamanitra. Ny lalana rehetra zay ndadiko anao an'io dia tandremo arahinareo mba ho velona ianareo ka iamaro ary hiditra sy andova ny tany zay nianianan'i Jehova tamin'ny razanareo omena azy. Ary tsarovo ny lalana rehetra zay nitondran'i Jehova Andriamanitra ao anao tany anefitra izao 70 taona izao, hampanetry tenanao sy izatoetranao ary ahalala zay ao am-ponao na hitandrina ny didiny ianao na tsy. Dia nampanetry tenanao izy ka namelanao nona dia nanome anao ny mana ho anao.
izay tsy fantatrao na ny razanao ampahafantariny anao fa tsy ny mofo ihany no iveloman'ny olona fa zay rehetra loko ny vavan'i Jehova no iveloman'ny olona. Ny fitafianao teny aminao tsy rovitra ary ny tongotrao tsy nivonto zao 70 taona zao ka ho ako ho fantatrao amin'ny fonao fa tahaka ny fananaran'ny olona ny zana ny fananaran'i Jehova Andriamanitra ao anao ary tandremo ny didin'i Jehova Andriamanitra ao mba andehananao amin'ny lalany sy atahoranao azy. Fa Jehova Andriamanitra ao efa hampiditra anao any amin'ny tany soa dia tany misy renirano sy loharano sy ranolalina eny amin'ny lohasasyny tendrombohitra, tany misy vary tritika sy vary ordea sy voaloboka sy aviavy aponga ben-danitra, tany misy azo oliva sy tantely, tany izay ihinananao hoanina amin'ny fananara-po sady tsy hanan-java-mahory akory eo ianao, tany misy vino ny vato ao aminy ary ao amin'ny tendrombohiny no iadinao varahana. Ary rehefa nihinana ianao ka voky ary misaotra ny Jehova Andriamanitra ao no ny tany soa izay nomeny anao dia mitandrema fa ndrao adininao Jehova Andriamanitra ao ka tsy tandremanao ny didiny sy ny fitsipy ny ary ny lalàny izay andidiko anao anio. Fa ndrao rehefa mihinana ianao ka ho voky ary nanao trano tsara ka mitoetrao ary mihamaro ny ombonao sy ny ondry amanosinao ary mitombo koa ny vola fotsinao sy ny volamenanao ary mitombo ny fanananao rehetra dia hiavinavina ny fonao dia ka ho adininao Jehova Andriamanitra ao izay nitondranao nivoaka avy tany amin'ny tany Egypta tamin'ny trano nandevozana, izay nitondranao tany amin'ny efitra lehibe sady matahotra izay misy mena ranafo sy maintso koa dia tany mangetana tsy misy rano ary nampivoaka rano anao avy tamin'ny vatolampy avo vato izay nanome anao mana hohanina tany anefitra dia zavatra tsy fantatry ny razanao mba hampanetri-tenanao sy zatoetranao ary anisoanao any amparany. Ary andrao ianao anao anakapo hoe ny tanjako sy ny herin'ny tanako nahavoriko izao areny izao fa tsarovy Jehova Andriamanitra ao fa izy no manome anao hery ahavory arena mba ahoro ny fanekena izay nianianany tamin'ny razanao tahaka ny amin'izao anio izao. Fa raha manadina ny Jehova Andriamanitra ao mihitsy ianao ka manaraka izay Andriamanitra hafa sady manompo azy sy miankohaka eo anatrehany dia milaza aminareo maromaronao fa arikana tokoa ianareo tahaka ny andrikanana ny fireneny samihafa izay arikany Jehova eo anoloanareo no andrikanana anareo satria tsy niainy ny feon'i Jehova Andriamanitra reo ianareo. Ya izay fampianarana izay indray zany Pasteur no anisan'ny fampianarana lehibe androany tena lazaiko hoe lehibe Pasteur ity fampianarana anio ty ary ataoko hoe tena miantoka ny ahafahan'ny mpino mandroso ara-panahy, ny ahafahan'ny zanak'Andriamanitra mandroso ara-panahy. Andriamanitra manko Pasteur dia manana tanjona lehibe ny fivavahana kristianina izay tsy mitovy velively amin'ireo fivavahana maro isan-karazany eto ambonin'ny tany. Ny fivavahana amin'ny razana zao ohatra Pasteur misy olona vavaka amin'ny razana dia hoe taio zay mba ho afaka baka, taio mba hanakarena ohatra zany dia resaka fitahiana eto ambonin'ny tany any. Raha miresaka hoe fivavahana amin'ny Bouddha zao ianao ohatra dia resaka hoe zavatra eto ambonin'ny tany any asanao raha ohatra hoe ninina zany Andriamanitry ny olona dia miresaka zavatra ara-materiel ara-materialy zavatra eto ambonin'ny tany any. Fa ny mahasamy hafa ny fivavahana kristianina Pasteur Tovo dia miresaka fiainana mandrakizay, miresaka lanitra, miresaka ny ao ambadiky ny fahafatesana hoe ao ambadiky ny fahafatesana ane ka mbola misy fiainana mahafinaritra izay nomanina Andriamanitra ho an'ireo izay mihino azy, misy fiainana mandrakizay nomanina Andriamanitra ho an'ireo izay nandray an Jesosy ka vonona nanompo an Jesosy. Izany zany Pasteur Tovo na rivotra marivony no mahasamy hafa ny fivavahana kristianina amina fivavahana hafa dia miresaka ny lanitra izy. Ka Andriamanitra dia te hitondra ny olona ho amin'izany toerana izany Pasteur. Andriamanitra te hitondra ny kristianina ho amin'izany fiainana mandrakizay zany
fa anisan'ny lalana hisotoman'andriamanitra ny olona raha ny principe ny testamenta vaovao pasteur ny nafahan Jesosy ny tona olona ho any an-danitra de fahagagana foana azonao manao fahagagana aloha Jesosy manasitrana ny manangana ny malemy izy mampahiritra ny masondro-jamby izy izay manasitrana mararomaro izy de ao ambadiky ireny fahagagana ataony reny de mitory-teny amin'izay izy hoe ny tena tanjona ny dia toy izao ny tiavan'andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanany lahatokana mba tsy ho very zay tsy hamino azy fa nana fiainana mandrakizay nataony nahazo trondro be dabe ry Petera sy ny apôstôly Petera sy Jakoba fa tao ambadiky iny de nitory-teny Jesosy mba handresena lahatra ny olona fa misy angeny mandrakizay misy angeny mandrakizay nomeny sakafo ny olona na sakafo tsombo mahavoky olona tsombo 10,000 pasteur Tovo fa ny ao ambadiky reny de fitoriana filazany tsara hoe tery ny lalana makany amin'ny fiainana ka vitsy ny makany fa malalaka sady migodana ny fahaverezana maro ny tsofokana ny principe ny testamenta vaovao zany pasteur de zao miditra amin'ny fahagagana aloha Jesosy miditra amin'ny resaka fitahina aloha Jesosy miditra amina fanasitranana aloha Jesosy andresena lahatra ny olona de avy eo izy vao mampianatra ny olona amin'izay ny hoe mampianatra ny olona amin'izay izy ny hoe hoavy ny faharandro iverina tsoeleny amin'ny raha ho any lanitra akaiky ny farany toy izao ny famantarana mahakasika ny farany zao tontolo zao manao fahagagana aloha izy zay izy vao mampianatra an'ireny pasteur ary atrapiny androany ny principe amin'ny baiboly pasteur Tovo atram'izao tsika miresaka zao de zay ihany itsika eto ranomarina de mitory fanasitranana tsika mirahalahy eto matetika nitory-tentsika de mitory foana eto hoe manasitrana Jesosy ary hitatsika nireny fijorona vavolombela be dabe reny pasteur tena manasitrana Jesosy mamaha olana amin'ny tokantrano Jesosy de hitatsika tsara fa be dabe ny olana mahazon'ny olona amin'ny problème tokantrano eto miva manao fahagagana rabola Jesosy manangana fiainana Jesosy de hitatsika ao anatin'ireny fijorona vavolombela sy tory-teny reny pasteur fa be dabe ny fiainan'ny olona mitsangana amin'ny fomba mahagaga ny olona mavita trano amin'ny fomba mahagaga tonga ny vola million milliard sitrana ny olona afaka ny olona principe an'andriamanitra mihitsy pasteur ny hoe rehefa hitona olona ho any an-danitra de manao fahagagana aloha mba andresena lahatra ny olona rehefa hitona olona ho amin'ny fiainana mandrakizay de manasitrana aloha Jesosy pasteur Tovo zany ny zavatra hita ato anaty baiboly iray manontolo misy tsy maintsy misy fahagagana ary zany ny ataontsika eto nge pasteur itsika de mitona ny olona hoe tongava ho vahana olana tongava ho afaka amin'ny troso tongava hosotranina amin'ny aretina tongava mba ianao tsy mahita tory tongava fa hita tory ianao oroana ny tromba mampijaly anao oroana ny devoly mamatitra anao oroana ny fahaverezatsaina tongava fa ny tena tanjona amin'ireny pasteur Tovo de tsy ao amin'ny fiangonana vao ny oloko ny tanjona amin'ireny ny tanjona amin'ireny de tsy ny anasitrana anao fotsiny ny tanjona amin'ireny de tsy ny ampanakarena anao fa ny tanjon'andriamanitra an'ireny pasteur de any amin'le tany kanana ny tanjon'andriamanitra amin'ireny de amin'ny fiainana mandrakizay ny tanjon'andriamanitra amin'ireny de ny fiainana mandrakizay ny ao ambadiky ireny fahagagana ireny tsy hitona olona ho amin'ny vao ny oloko tsy hitona olona ho amin'ny pasteur Hery sy pasteur Tovo tsy voninahitra ho atsika pasteur hoe hitomitsika ny olona de mahazo voninahitra be tsika satria manana fiangonana matanjaka fa ny planin'andriamanitra ireny de misy tany namboarin'andriamanitra misy tanàna namboarin'andriamanitra de ilay fiainana mandrakizay io pasteur no zavatra lehibe indrindra amin'ny resaka fitoriana filazantsara azonao le izy ity anefa ny olana pasteur ary tena problème fondamental mihitsy amin'ny resaka fivavahana kristiana be dabe ny mpino lasa variana ao amina fitahina fa tsy mora pasteur ny lala mivadika ary tsy mora ny kapoka ataon'andriamanitra anyren'le olona zay fananaovan'andriamanitra fahagagana fanasitranana kanefa nivadika tamin'andriamanitra tsy mora ny valin'izay pasteur Tovo tsy mora ny valin'izay satria ny antony dia andriamanitra zany pasteur raha namonjy olona anankiray de arak'le telinao teo hoe tsy eo amin'izay lay fahagagana zay loatra ny tanjon'andriamanitra fa hatrany amin'n'lay fiainana mandrakizay somary
iverenako kely a ilay atao hoe principe an'Andriamanitra teo zay Pasteur Hery. Ina moa le atao hoe principe an'Andriamanitra? Rehefa misy tanjon'Andriamanitra tiany hotratrarina na famonjena tiano ataony a, de araka ny teninao teo Pasteur hoe manao fahagagan'Andriamanitra. Alefan'zany le fahagagana na ao anatina tontolona problème anankiray zay tsy hitan'ny olona tsony ny andaminana azy, eo amin'ny fetra farany zay azon'ny olona tratrarina, de eo mihitsy Andriamanitra ny manomboka. Ary dia mahavarina tokoa fa amin'ny fomba tsy ho takatra ny saina mihitsy a ny amahan'Andriamanitra zay problème zay. Ohatra kaiky hoe navoaka an'Andriamanitra tao amin'ny tany Egypta ireto zanak'Israely reto, raha ny marina de tsy nisy ezaka nataon'ny zanak'Israely na kely azy akoatrany hoe miala tao Egypta zay fotsiny, mandeha tongotra miala tao Egypta, fa niezaka zany tsisy hoe izy no mitana fitaovam-piadiana de izy no mamon'ny Egyptianina, de niazakazaka mafy manao marathon, de niazakazaka mafy na izy nandatsaka ny avandra vaventy na nandefa ny Ezipito, fa andraikitr'Andriamanitra no manao an'izay miracle an'izay famantarana sy fahagagana zay. De rehefa tafavoaka tao reo zanak'Israely reo de mazava ho azy fa nanao aleloia sy amen reo, nideran'Andriamanitra tena tsy mbola nisy fiderana mihoatra lavitra noho izany mihitsy raha mamaky ny tenin'Andriamanitra tsika ny Salamo 1:20 any a, de fiderana tamin'ny amponga tapaka sy tena ditsy disoatran'izany mihitsy. Fa izao kosa nefa ny Pasteur ny atongavana any amin'ilay tany Kanana, raha ohatra zany miresaka n'ity tany Kanana atao anatin'ny baiboly ty tsika, ilay tany Kanana lay eo amin'ny Israely am'izao fotoana zao io, de izao ny zavatra nampiasain'Andriamanitra. Nametraka izy a lalàna sy didy ho andreo zanak'Israely reo, nametraka izy manao hoe ity no lalàna zay arahanao, ity no fitsipika zay arahanao, ity no feuille de route zay tsy maintsy tandremanao mba hatongavanao any amin'ilay tany Kanana. De jereo tsara le ozy izy eo amin'ny 9:2 manao hoe tsarovo ny lalàna rehetra zay nitondran'i Jehovah Andriamanitra ao anao tany anefitra zao 7 taona zao, hampanetry tenanao sy iza-toetranao ary ahalala zay eo am-ponao ary hitandrina ny didinao rehetra, de nampanetry tenanao nanome anao mana ho aninao izay tsy fantatrao na nyrazanao ampahafantariny anao, fa tsy mofo ihany no iveloman'ny olona fa ny teny rehetra zay aloko ny vavan'i Jehovah no iveloman'ny olona. Ny teto zany Pasteur de nisy zavatra nataon'Andriamanitra mihitsy lay tanjon'Andriamanitra toy izy ny baiboly manao hoe nampanetry tenanao a. Manina moa ny olona anankiray natao manetry tena satria misy mety avinavina ho aminy ao, mety misy fizahozahoana ho aminy ao na fibebona, ary eo matetika no anisan'ny mahatonga an'ireny le kapoka mandrivorivo eo amin'ny ampino anankiray na ny olona anankiray tsy mino. Misy fotoana mandeha ohatran'izao ohatra ny Toriteny, de rehefa mandeha ny Toriteny de misy olona miavinavina tsy mety andreny tenin'Andriamanitra mihitsy, ao moa no misy manakina, ao no misy manaratsy, ao no misy miteny manao hoe koratsinareo reny no vavakako, ao no misy miteny manao hoe io ne resaka bisin'andry zalahy io fitadiavam-bola andry zalahy io resaka Toriteny io. Da be dehibe samy manana ny filazany moa ny olona, fa oray ny akamaroany malagasy a de tena manaiky mihitsy hoe mila vavaka ny firenena, mila vavaka ny tokantrano tsy raray avy. De matetika ny olona manao ohatran'ireny le miavinavina ohatran'ireny a ho avy ny fotoana, ary zay le fotoana an'Andriamanitra zay de tsy azo dinganina mihitsy, ary zay fotoana an'Andriamanitra zay ihany koa de tsy azo elana. Ozy izy ny baiboly nampanetry tenanao a. Da didiko tsara ny tantaran'ny Nebokadnezara mpanjaka, ny avinavina ny rehare zany Nebokadnezara mpanjaka zany eo amin'ny Daniel 4:4, fa tonga ny afatra avy any amin'Andriamanitra hoe atao manetry teny ianao aloha satria miavinavina, de mihinam-bilona tahaka ny omby any anatin'ny say ianao, de tany izy nandritra ny 7 taona mandra-piaikiny fa ny avo indrindra na Jehovah Andriamanitra larilaritra sy ny tany izy no Andriamanitra, tonga say Nebokadnezara ny farany mpanjaka ny Babilôna ny aiky zay Andriamanitra vao nanala azy tao anatin'izay toerana tena ratsy zay satria mihinam-bilona ohatriny omby zany eny sarotro zany. Eo raha lasa rabavy malala no tiako kasehana amintsika ho za hoe raha mbola tsapanao am'izao fotoana zao, mety ny ataonao milamina tsara ny tokantranonao,
salama tsara ianao am'izao fotoana zao ao anatin'ny hery sy tanjaka mihitsy ianao am'izao fotoana zao de mieritreritra ianao hoe tsy misy ilana an'andriamanitra fa aza miandry kapoka zay vao mahatsiaro an'andriamanitra aza miandry hoe andriamanitra no anetry tena anetry anao zay mantsy le ozy baiboly eto manao hoe nampanetry tena anao azany hoe na ietry n'andriamanitra mihitsy aleo re olona manetry tena toy zay miandry an'andriamanitra anetry fa rehefa andriamanitra no manetry a de tsy maintsy midina ny ambany zay olona ataon'andriamanitra manetry teny zay ozy izy jeremia mpaminany toko fa 5:10 hoe hitako ny teninao ka ny hoaniko zany hoe mihinana n'lay teny zany miaina ao anatin'lay tenin'andriamanitra mihitsy de arakarak'zay a no hitombolon'lay olona de hitahin'andriamanitra ary zany ry havana ny fomba hiterizana na hoe fi gardena ny fitahina io be lehibe ny olona tahin'andriamanitra ne pasteur telo volany fa aveo votsitra le fitahina de miverina ny le problème marina am'ireny olon'ireny a de tsy tafiditra ho am'le teny fikasan'andriamanitra manao hoe zay tahinao jehovah de voatamandrak'izay votsitra eo ampelatana no ohatra le fanasitranany ray sy ny tany ampiandohana miverina le aretina na miverina indray le problème be teo aloha resaka tokantrano na resaka trosa ny antony lasa tsy miaina araka le tenin'andriamanitra ka arakaraky le fiainanao amin'ny tenin'andriamanitra no iazonanao le fitahin'andriamanitra satria tadio fa andriamanitra tsy mitahy ihany fa miaro any ko raha nitsodrano zanak'israely mosesy ao amin'ny nomere toko 5:7 de zao nitsodrano voalohany hitahanao ane jehovah ka iaro anao zany hoe sady fitahina l izy no fiarovana pasteur Hery tena hoy amantsy anao raha lasana bafy raha niverin-dala ianao miverena fa mbola tsy tara miantso anao a raha ny emitra ianao ka mahita nyty toriteny ty ity toriteny ty aza atao hoe mampangididiny sofinao de afadio any fa mampatahotra koa rety pasteur reto tombotsoanao mareny ty toriteny ty ary tombotsoany vady aman-drany koa mareny ty toriteny ty fa aza miditra am'zany hoe avadio any fa inona koa ny anina am'zany tsy fampitahoranao anao zany fa fiatson'andriamanitra anao hitodika aingana diaingana fa tsy hoe lasa ministra lasa député lasa olona ambony nanana ny toerana de vola am'zay ny diso fanatenana sy diso hevitra am'zany anao miantso anao ara lasana bavy miverena amin'ny sitrapon'andriamanitra miverena am'zay lazain'andriamanitra hitanao tokoa ny tompo melohany amaranazy pasteur Tovo aza manadino an'andriamanitra ianao rehefa tahin'andriamanitra fa aza manadino an'andriamanitra ihany ko rehefa ao anatin'ny ady mafy tsaro foana jehovah andriamanitra fa na manany ianao na ory ianao androany na mety ny ataonao na tsy mety ny ataonao izy no mbola manome anao hery inona moa le hery de zao tanjaka sy hery ara-batana io vatanao salama io sainao afaka miketrika zavatra tokony atao io ary indrindrandrindra lay fahasoavana ara-panahy zay apetraka andriamanitra ao anatsika tsarovy andriamanitra ao anatin'ny ady ianao rahalahy aza mihemitra ao anatin'ny ady zany hoe fananinona ony tsy nivavaka de hoe nandalo adama fa tsy manambola atao rakitra tsy manambola atao fafolo-karena tsy zany ny jeren'andriamanitra ny etaetaponao tena androso hitady an'andriamanitra zany tena hoe jeren'andriamanitra zany fa arakarak' zay etaetaponao zay no amalin'andriamanitra vavaka anao ary tadio ane ozy ny soratra masina manao hoe moa mety manadino ny zana amin'no ny va ny vehivavy ka tsy amindra fo amin'ny alokon'ny kibony eny mety manadino izy fa iza kosa ozy andriamanitra tsy mba manadino anao zany hoe tsy adinon'andriamanitra na re olona voatary eo pasteur tsy adinon'andriamanitra ihany koa zay enao zay mandalo ady mafy fa ny zava-dehibe fotsiny de hoe mifikira amin'andriamanitra ary araka ny tenin'ny mpanompon'andriamanitra teo a tena ataovy zavatra fady eo andohanao mihitsy zany hoe mimonmonina ka hiverin-dalana hiala amin'andriamanitra zany hanadino an'andriamanitra hoe voatay ianao nahazo vady ianao nahazo zanaka ianao nahazo fiara na nahazo trano tsara tare ianao na lasa ny ampitan-dranomasina ianao de aty ampitan-dranomasina ianao zao am'zao fotoana zao mijery ty fandarana ty de manomboka manadino an'andriamanitra ianao fa variana miaraka amin'ny vazaha ty de tandremy tsara fa ny valin'zay sarotra ozy ny tenin'andriamanitra le hoe le lalam-pivady na hoe ao anatin'ny ady mafy ianao de io monomonina hoe tsy hitako miany zay andriamanitra mamaly vavaka eo zao ampiarangano mahazo ana hatramin'ny vavahako ako ty vao maika simba tsy fiteny zany ny fiteny de mahay makasitaka an'andriamanitra amin'ny lalany itondrany fa tsy ho maizina foana ny andro fa tsy maintsy mbola amiratra io ny lalany marina taka ny fipokandro vao maray na ary miamazava mandra-pitotao vonan'ny andro ny tantara-piainanao mbola tsy maintsy mitohy ary raha mifikitra amin'andriamanitra ianao ka mandeha mahitsy eo anatrehany jereo tsara ny tantara ato anatin'ny baiboly a fa niarany ainga tamin'ny mosesy daholo ro zanak'israely reo niarany ainga tamin'ny josoary io ekipa folo mirahalahy niaraka tamin'izy kaleba fa le folo mirahalahy tsy tafiditra tao amin'ny tany kanana satria monomonina sy ny verin-dalana nanatsatso ny tenin'andriamanitra nanakina ny hevitr'andriamanitra zay le mampalahelo ndraindray hoe isaky ny voadona ve vao mba hafana fo
isaky ny voadona ve anao zay anao vao mba hatsiaro an'andriamanitra isaky ny ohatrany tsy mety ve ny atao mikatso ny varotra ataonao ohatrany tsy mety ny fandraharana ataonao zay ve mba hatsiaro an'andriamanitra de noho ny fandraharana ve no hatsiarovana an'andriamanitra no tia aretina tsy sika-panafody ve no hatsiarovana an'andriamanitra fa maninona raha tsarovana foana izy amin'ny fotoana rehetra fa io andriamanitra io rehefa tsarovanao amin'ny fotoana rehetra ka tompoinao amin'ny fotoana rehetra de miaraka aminao amin'ny fotoana rehetra io a pasteur Hery maran'zany pasteur hoy tsika hoe fotoana iverenana zao raha lasina bavy rehefa ao anaty faharavana fampiterina tanteraka ianao ary tsy mahita tany aletsony miverena fa mandray ianao ny tompo raha milomanao anaty arena sy voninahitsy ianao ankehitriny rahalahy mbola tsy tary hoe amantsy anao miverena rahalahy fa aza vela kapoka mandrivorivo amin'ny fotoana segondra tsy ampozonao any amin'ny marary ianao vo atsiaro an'andriamanitra ianao ka hibebaka fa miverena de mbola tsy tara fa miandry ianao ny tompo ivavaka tsika pasteur Tovo misaotra Jesosy fa tanteraka soma tsara ny fampianarana teto androany fampianarana ho an'ireo zay mitady varimbarena mitady iverinindalana mitady varina amin'ny fanimpotsampony vola fanimpotsampony arena fanimpotsampony asa fanimpotsampony tokatrano Jesosy io aza velo varina amin'izany zay fa tovy matsiaro anao aza vela anadino anao zay fa tovy matsiaro anao mino zay fa ny fampianarana tsarehetra teto dia nampitombo anay ary afany manao dingana lalindalina sy lavitavitra ndray eny am'izao fanimponanao zao de hotahinao ireto vahoaka mpanaraka amin'ny fandarina ireto misy sora Jesosy io amen zay ngamba zany pasteur no azo nampitainy teto androany ya de mifarany amin'ny fotoana tsika ho amin'ny manaraka ho toizatsika ny fampianarana veloma tompoko tain'andriamanitra reo tompoko kizara fahasoavana ho anao asa tanana resaka mino izy Hery zany ny ataoko de resaka le construction reny ataonay daholy de tena hita hoe nisy fitahin'andriamanitra mihitsy nisy lalana misokatra taorinan'le mizara fahasoavana tena mamasona iny tao aloha keliny de taty arinany tena be deaibe zany tena hoe sesy mihitsy le izy tsy araka mihitsy tena tsy araka ndray ary fa ny fahaiza mandamina koa ny ten'andriamanitra no etomiady de alamina araka de miditra zany le zavatra am'izao miditra ny zavatra zany alleluia sy fitiaka mafany Jesosy fa tao alohan'io nanahoana le fiainanareo talohan'izay tena hitako tena hoe misy zavatra tena mihidy mihitsy ianao zany manompo an'andriamanitra ihany mivavaka fa tena nisy ady tena hoe tsy nety miva mihitsy fa nanantokantona niny fotoana lehibe iny de nanomboka nisy zavatra enina sokatra amin'izay nisy lalana taorina leo mizara fahasoavana iny eny tompoko de nisy fahasoavana tokoa tonga taminareo tena misy fahasoavana mihitsy satria ny be deaibe ny lalana ny sokatra de isorana ian'andriamanitra indrindra vonatra ao an'andriamanitra alleluia de tahiny tomponareo tsy mijanona zany fahasoavana zany mbola mitoy foana zany mbola misy anankiray izy ty ndray de zavatra somary fahagagana zay moa de sady manao anty fiompiana trondro zany resaka mivarotra zanatrondro de misy le bassin d'alevinazina sady manao asa tanana zany nareo no sady manao fiompiana zany na papelika na trondro ataonay daholo ataonareo daholo na papelika kio maromaro ny loharano papelika trondro asa tanana izy daholo zany izy daholo zany halleluia anankitelo be zao ny fahagagana zay hitanay tamin'ty herinandro ty tamin'ny afaka moaly nisy orana be iny de zany tokoa ny hoe nanoloza mety isiona treanao ary vitan'andriamanitra mamadika zany ho lasa fahasoavana fina zavantranga rahalahy fa io bassin d'alevinazina io zany efa feno zanatrondro ary misy trondro vaventy be efa somary misy valeur ihany raha reo trondro efa nijanona atao reo satria misy efa vaventy misy eo misy zanatrondro ny tena be deaibe de nagaga fa tambo tena mafy zany tena tsy neritreretina mihitsy hoe irodana fa nasinindrika be le izy de nenjera le tambo de tena vakina kany amin'le bassin le izy de mivoakana kany amin'ny tambarin'olona rehetrarehetra raha ny lozika zany tena hoe lasa daholo ny zanatrondro satria ny zanatrondro tia mandeha amin'ny surface zany manara-drano izy de zay mivady moa tsy hitanay izy atao fa nijerena le izy tena tsisy hevitra satria le parti vo ngeza be fa tsy hoe parti kely de azosovena de nataonay tompoko lasa zay mivavaka nandoalika ary mivavaka nataonay tamin'izay de hoe ainao atao Jesosy ny zavatra rehetrarehetra fa napirina ary vitanao misakana tsisy mivoaka zany nefa le barazy vaky tanteraka mihitsy ary raha normal tena lasa daholo ny zanatrondro larobily izy mifo de laka misy nijerena amin'izay le zanatrondro rehetrarehetra le trondro vaventy be zany efa presque voisa ihany
tao daholo ny trondro vaventy be fa tsisy lasan-drano asivitiaka maman jesosy a dia nagaga koa le zanatrondro a mizanatrondro zany ny olona efa miteny daholo hoe tsisy trondro tavela ntsony ao fa ny anay zany zay finoanay hoe tsisy lasy zany eo satria zay zanak'Andriamanitra vitany miaro nyfanananay halleloia voninahitra ho an jesosy rehefa nijerena pasteur ny zanatrondro tao dia tena hoe tsisy lasa raha mifahitako azy satria tena zanatrondro tena fangahita le zanatrondro tena nitomina tamin'so nafindra any amina bassin hafa le izy loha mialohan'ny anamboarina le anankiray satria tsy maintsy ho amboarina le simba dia nafindra le izy tena hoe nitomina tamin'so fa tena voninahitra ao an'Andriamanitra mbola tao daholy mbola tao daholy za tena mino mihitsy fa tena le vavaka nataonay tena namarin'Andriamanitra le izy halleluia kizara fahasoavana ho anao mbola voninahitran'Andriamanitra no hijoroako vavolombelona eto no mifanasitrana mahagaga izay nataon'ny tompo tamiko tamin'ny heritaona ohatr'izao narary vavony dia voany moraida dia folo taona mahery ngamana nanomboka nytezana io dia efa tany amin'ny dokotera efa tany amin'ny mpitaiza olona reny fa afaka le izy dia miverina afaka dia miverina nakany amin'ny dokotera dia miankalma dia afaka le izy dia miverina foana le aretina dia nidelivrena tamin'ny heritaona niaraka tamin'ny aretina fa izy io marary be marary be ohatra ny tsele mifanjaira dia misy raha velona be dia manaitaina dia tsy afaka mipetraka anao tsy afaka matory anao tsy afaka mipetraka mahitsy anao rehefa tena mijaly be mihitsy zany mijaly anao dia rehefa hivoaka anao dia misy raha velona be mivoaka avy any isan'andro san'andro dia efa nijaboana tamin'ny dokotera ihany izy io dia nentina tany amin'ny dokotera dia kalma no ameny rehefa mivoaka be le any iny dia maratra dia mide raha velona be foana rehefa mivoaka anao dia nijoro vavolombelona tamin'ny heritaona hoe afaka tamin'ny aretim-bavony dia menatra ny ijoro vavolombelona amin'le moraida dia miverina le izy telo andro dia tena narary dia nisy mpanompon'Andriamanitra tonga tany aminay dia voavy ny delivrena tonga dia nitsahatra niaraka tamin'inona le raha velona ary tsisy tsony tonga dia mifanaitainana tamin'ny vatako afaka tanteraka nefa telo andro tsy natory fa mitaitaina be le antenako rehetrarehetra sy le zavatra ina tsara natao le mpanompon'Andriamanitra anao nanao délivrance izy dia niteneniko anazy hoe za menatra le miteny anazy natao délivrance anao dia natao délivrance dia natao délivrance daholo ny tenako dia vao nitsahatra avy nanao délivrance izy dia tonga dia nitony le nitaitaina be taty rehetrarehetra dia tonga dia niala mihitsy le izy dia tonga dia niongotra tanteraka tsy naheno nitaitaina tsony tozy dia nijoro vavolombelona fa menatra tamin'ny heritaona nijoro vavolombelona le teny an'le izy fa zao tena nijoro vavolombelona fa voninahitra ho an'Andriamanitra fa tena nanasitrana asivitiaka mafa jesosy kizara fahasoavana ho anao voninahitra ho an'Andriamanitra rery any fa zay zay araka ny tenin'ny mpanompon'Andriamanitra hoe tao mpanangana ty taona ty dia nahatrangana trano asivitiaka ma jesosy zany nahatsangana trano ahoana tao anatin'ny ray volana latsaka trano azo sa trano biriky trano biriky efitra roa fa taloha aloha tsy nanana trano mihitsy tsy nanana trano fa trano efa lova efa ela inona tsara le teny fikasana tazominareo ny tenin'ny eto mpanompon'Andriamanitra hoe tao mpananganana ty taona ty ahoana tsara dia tao mpananganana tao mpananganana ty taona ty dia efa mitsangana ny trano efa vita efa mipetsahana efa vita efa mipetrarana ie nefa taloha nareo tsy nanana trano tsy nanana zay fa efa lova vaniny efa bebeanay tany aloha tany efa ratsy be izy rehetra sisa nitsana efa taloha be mihitsiny dia navozinay le izy dia efa nisolo vaovao halleloia tamin'tompo hoe mba ho tokatrano mame voninahitra an'Andriamanitra ho any tsangana eto voninahitra ho an'ny tompo entao mahazo terana kizara fahasoavana ho anao Vahao ny oloko andraisanao toriteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahao ny oloko vahao ny oloko nandefandefeny izy mba asitrana Aku nanisik, ampunya